Jesosy ô, lasanao i Madagasikara. Oh Jesosy ô, ho azinao ny tanindrazana. Oh Jesosy ô, lasanao i Madagasikara. Fiadanana e! Fifohazam-panatanteraka laharana faha 22. Mandalo fotoan-tsarotra ny firenentsika. Miantso antsika kristiana handray andraikitra araka ny tantara faharoa toko fahafito andininy fahefatra ambin'ny folo efa haintsika tsara hoe raha ny oloko izay nantsoina amin'ny anarako no avy hanetry tena ka hivavaka hitady ny tavan'Andriamanitra ary hiala amin'ny ratsy fanaony dia hiaina any an-danitra izy an, hamela ny helony izy an, ary hahasitrana an'i Madagasikara izy. Ny vahiny azy tahaka an'i ry Ivan Castano, pasteur avy amin'ny ICC any France, sy ry zareo avy any amin'ny National Prayer Networking avy any Indonésie, manentana mihitsy tonga aty amin'izao fotoana izao hoe tokony hanao rojom-bavaka isika Malagasy ho an'ny firenena. Izay no nahavotra an-dry zareo. Ary tena hoe ao am-pony koa ny hahavotra an'i Madagasikara amin'ny alalan'ny vavaka. Ho avy ny fifohazam-panahy, andao hiara-hientana hivavaka ho an'ny firenena. Fiadanana e! Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo! Tsika rehetra manao hoe Lasanao i Madagasikara. Oh Jesosy ô, ho azinao ny tanindrazana.